isika ny fampahalalam-baovao ao anatin'izay fifidianana izay ihany mbo efa bolana mialohan'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fiodilana voalohany dia mizotra miandalana ny fanomanana araka ny nambarany teo anivon'ny senida andalana ny fanamboarana ny fifidianana ary mitoy ihany koa ny fionana miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena. Tsy mbola nikatona ny fanomanana ny lisam-pifidianana araka nambarany teo anivon'ny senida araka nambarany filohan'ity androm-panjakana ity hatramin'ny omaly dia mihoatra ny 700 ny karne izay mifenona isaky ny tokantrano efa tonga teo anivon'ny centre électoral de district na ny CED. Tamin'ny carnet voazary iran'ny Madagasikara zany dia 90,50% ny carnet tonga eo anivon'ny CED amin'izao fotoana izao eo anivon'ny district zany amin'izay 90,50% na 70,50 izay dia eo amin'ny 74,68% eo ny voix saisie ao anatin'ilay Schultzen eo anivon'ny centre informatique de district. Eo anatin'izay moa dia angambany tsy tapina fenina le izy misy 933 000 eo zany ny tsy manana karapanondro sy misy anomalie. Le anomalie zany dia le olona manana karapanondro fa misy ataonay ao fitsarana moa le hoe erreur matérielle tanatin'ilay karapanondro dia efa nomenay ny chef de district zany reny olona tsy manana karapanondro reny ary omaly zay moa dia nanao ny lista ihany koa isaky ny district ny isan'ireo tsy manana karapanondro ary dia nomena ny ministère ny intérieur zay ety amin'ny senita aloha dia miara-misalahy ihany koa amin'izay lafinjery na eny fa ny ministère ny finance zany dia efa nanome vola ny ministère ny intérieur anaovana an'ireo karapanondro ireo. Ny liste électorale zany rehefa avy eo dia hoe zany senita moa ny andeha anao mission manomboka amin'ny herinandro fa anomboka zany izahay manomboka amin'ny 20 janvier eo manomboka manao ny voalohany ampahany voalohany amin'ny dédoublonnage eo anivon'ny centre informatique régional. Dia mbola ao anatin'le fetra azo inamo atao hoe tsisy retard mihitsy zany ny fanaovana ny liste électorale. Araka ny nambaran'ny filohan'ny senita mbola afaka ataon'ireo izay tsy mbola nandalovany mpanisam-pifidy ny manantona ny fokotany misy azy misoratra anarana amin'ny lisam-pifidianana. Mikasika ny fanohanana ara-bolan'ny senita amin'ny fifidianana dia toy izao ny fanazavana nentin'ny filohan'ny senita Ramatoa Tala Beatrice. Matsimbona avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy dia ny efa azo somatsara ary nanana tanteraka an'izay efa matsimbola zay zany fitondram-panjakana malagasy nazahoana nanao an'ilay révision na hoe ilay fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana ka androany tolakandro moa zany misy ny fivorina 2e réunion comité de pilotage miaraka amin'ireo mpamatsy vola dia eo tsika angambany zany ny ahita an'izay toyny amin'ity 2013 ilay vola tamin'ny 2012 fantatsika zany hoe ny Union européenne nanome an'ilay 2 millions d'euros 1,4 million euros zany tafiditra au basket fond fa ny 600 000 moa fantatsika fa nomena ny société civile rehefa manomboka anomboka ny asa zany ny société civile ato ny 1,100,000 eo de dollars ny avy amin'ny norvégienne 215 000 dollars ny avy amin'ireo Suisse reny zany no efa niditra tamin'ny mpitapim-bola atsika tamin'ny 2012 ny 2013 zany no dinina androany tolakandro fa ny fantatra enay aty amin'ny senita fotsiny zany comité Fed tany à Bruxelles dia efa nandany les 15 millions d'euros dia izay zany no efa ndiniana androany hoe iza miditra iza indray zany zay ao anatin'ilay activité. Raha tsy ahivana raha ny voasoratra ao amin'ny teti-bola-panjakana 13 dia mahatratra 80 tapitrisa ariary ny fandraisana anjara ny fitondrana malagasy amin'ny fanomanana amin'ny fifidianana.